Hikoragna antsika politique générale. Tamy tineny donc azonareo ono teto zany hikoragna momba an'ireto mivolagna fa mitia tanindrazagna reto poli-politicien vandivandy reto amy kabary jiaby mandalo a Madagasikara. Za teto nivolagna tamizegny hoe mavandy, masakeo miboaka eto, masakeo mivolagna eto fa parti politique mazava izy a Madagascar, non tsisy parti politique marigna a Madagascar, a Madagascar parti politique individuel de ny entrepreneur na ny mpandraharaha, anao koa fa mpandraharaha anao misy pesosy anao manjaka mandrava, zegny ny parti politique misy Madagascar fa le vrai parti politique hoe mitia tanindrazana mavandy miboaha eto reo asaivo mivolagna eto donc normal 66 ans après dans deux jours andeha kalazaintsika atsika tsiniky mahaleo tegna avako mbola be kony baka ivelany fôtony ino io constitution io na io rafitra io mbola constitution coloniale mbola ry Napoléon nanjaka na ry Ledama mbola izy iaignantsika io mba nagnano edy mandeha am-piadanana deba Ignace Didier Ratsiraka tam constitution zay ni voter tsika tam 75 fa après zegny atsika tsisy raha nataotsika. Normaly amizay magnano raha fahafatany reto mpagnano politique ô parti politique reto ô matanjaka ô zegny hoe Reto ma antsika ao boka misy ny atao hoe silamo malagasy, chrétien malagasy. Ke reto manino? Politique islam sa politique chrétien? Tiako Madagasikara zalahy e. Aleo ataoko zegny. Reo tsisy marigny reo pol politicien silamo ndraiky politicien chretien aby reo politicien vandy areriky fa fameloman-tegna no ataondreo a Madagascar fa tsisy ke mitia Madagascar zegny reo misy ny hery sasany vangoen'ny retour d'âge ny politika ankamaroandreo jiaby e ary anao koa amizah reo jiaby presque plus 60 ans presque plus 60 ans ry sasany zay boka fa mitsinjo 80 ans adihany fa izy namono olo adihany fa izy nandrava tanin'olo Azovy nandrava tantsika tatanamboa pistache Diego mahazo jusqu'à Tombato igny Ravalomanana. Azovy nandrava tantsika ta Tsiramato. Misy tany nalehan'i Ravalomanana ny ao. Normal ry Rajao manangana l'hôtel amintsika Ambario be, ry Razozo manangana tragno. Ino agnaran'ny tragno nataondreo ry zalahy vazaha igny amizay mody atao écran any. Tragno are mitsangana are amin'ny Ambariobe navy naboakako teto reo jiaby fetry nisitriky tao igny. Ary tragnon'olo niviloman'ny vadiny reniny jiaby nino tsy asanareo loha fanjakana fa nareo mandrava mandrava mangala rahan'olo Mandeha tribonaly agny baka ah ialahy kabaro, tribonaly zala za amy fanagnanakà, taninakà, lovanakà. Someny tribonaly dix ans nefa fa mibaribary ty taratasy e! Raha ty naka non tribunal mi jouer role parce que mangala pesos baka tany igny io tompon-dahy igny kivy reraka lany koa pesos an-tagnana tsisy eo amizay reo fa magnano didy bon execution Tany ny afolany, tompony tany tsy ma. Zegny ne raha misy amintsika Madagascar ao e. La loi le plus fort zegny ao ny pesos. Anao koa fa tsisy pesoasy amy tribunal. Ah, aroe lalana. Na anao midriky lazoly, na anao migaka ranomasonao ndraiky ranomasonao ritry. Zegny raha misy amitsika Madagascar ao. Normal, ny any amizay ino raha misy. Za fa nagnambaranareo teto. Za koa fa mi-voyage, za mitondra dossier. Ny raha misy regniko tagny. Vita accord, vita alliance. Tgv sy ny tim. Ary zegny mahavy Antananarivo mikorontagna amizao fotoagna zao resaka fitatera parce que accord andesin'ny tim sy tgv andro agnakorontagnana Madagascar parce que rô malaigny agnapetraka le décentralisation fa io tianareo tsy tianareo ambilala reo Tananarivo ao famono faty décentralisation apetraka anay zegny regniko tagny tantanimboako tagny ary olo proche ny tim nagnambara za raha io alliance natao teto tany France teto. Ino raha nambarako nareo tamin'ny tineny? Vandy areriky fo raha ataondreo regny. Mba eritreretanareo baka. Nivolagna za teto tamin'ny tineny. HVM zay nitsanganan'ny ngahy minisitry ny jeunesse et sport Désiré Rasambany Alain tamin'ny faritry Diana. Tamin'ny faritry Sava ny MMM Notaritin'ny ray aman-dreny zokibe Hajo. Inona nataondreo? Concertation. Azalahy. Concertation ma tsy efa natao. Régional, provincial. Mbola concertation ino koa e? Ambarazebaka. Ny nasionaly ara tsy vitanareo tsy ataonareo. Fotony ino? Avozonareo. Mody ampody agny amy fokontany amy régional amy district concertation concertation. Azalahy concertation impiry loatra e? Akoho tsy nahena rango zay lany karzama. Fa aza ataonareo zegny le vahoaka e, ampità raha tadiavina, sa nareo andeha handatsa-drà vahoaka koa amy toetry ratsy anagnanareo, amy fitiavan-tegna anagnanareo. De faly mamono olo mamono olo mamono olo, zegny ve ny antoko politika? Zegny ve ny atao hoe parti politika? Za fa nivolagna teto, obstacle mila agnanaovanareo Ratsimandrava de PRRM fa zay tsy voanareo izy amizegny de ataonareo obstacle reo. Aza lah. Koa nisy olo namono olo tagny ambony tany, Hitler, pardon, après Osama Ben Laden, fahatelo Ravalomanana. Mba hetsika firy olo nivoneny mpampandry tanin'i Ravalomanana ta Madagasikara? Vavolombelogno mitsanga hivolagna amintsika eto. Aleo tandrignesantsika miaraka. Ny tantara tsy fanadino. Tsy tamin'ny taona 2009 ihany no namono olona i Ravalomanana, fa ny taona 2002 dia efa niseho ny habibiana sy ny vono olona mahatsiravina nataony. Anisan'ny tantara iray tsy voafafa, namonoan-dRavalomanana sy ny mpomba azy an'ireo mpomba an'i Ratsiraka tamin'izany, i Gabriel Rajaonarivelo na i Ravolomaso, izay mpomba mafana fo an'i Ratsiraka, nosamborin'ireo KMMR ny folo aprily 2002 tao amin'ny hotely iray tao an-drenivohitra, ary nodarohana sy novonoin'ireo mercenaires tam-piadiana an-dRavalomanana. Ny alin'io ihany dia fantatra fa maty i Ravolomaso. Novonoina tamin'ny fomba feno habibiana sy nisarontsaromana ary noezahana nafenina tanteraka io tantara io, saingy ny marina anefa tsy mba maty. Marina tsy mba maty. Tsy voafafa fa mbola velona soamantsara ireo fianakaviana sy havana ary mijoro vavolombelona ireo olona akaiky azy. Za aloha dia raha misy angamba anisan'ny zanany dia ohatran'ny hoe zanany lahimatoa. Tamin'iny andron'iny zavatra iny teo aorian'ny depuis izay dia naka anay Ralibe hoe ndeha hanao demande aty any amin'ny RTA. Dia niakatra dia RTA moa tamin'izay tao Antaninarenina dia avy eo tsy tao amin'ny RTA ilay izy fa lasa navadika Ralibe taty amin'ny Colobia. Dia somary natapahana Ralibe iny no tena marina dia ianao tsy concerné an'io maraina ianao dia tonga dia tonga dia nanaraka anah zay mandratra vao teo Ambohitrolatra tonga teo Ambohitrolatra dia naveriny le garde à vue nisy vava ohatra hoe Rodin dia lasa zay niverina tao Ambohibe indray nanontany hoe raha Bruno inona no tena marina après an'iny moa zay dia niantso an'i Sam be dia Sam be fotoana teo Allo, samy be fotoana dia avy eo namonjy azy teny amin'ny centre culturel Ambohidahy. Ary ny andro sasany aoriana nare ny vonona nanaovana ABB nisy tao Ambohitsiroza. Dia niandry ny andro dia jerena Izy moa tsy manana téléphone fa za ihany no manana téléphone mifampicommuniquer dia nody aho aloha dia amin'ny folo alina izy no tonga dia jereo fa naratra mafy amin'ny hôpitaly izy. Nifoha amin'ny dimy maraina vao tao amin'ny hôpitaly fa faty ny hitako. Ny zavatra tena mampalahelo dia misy fiantsakin'ny fianakaviana satria ny fianakaviana amin'izao fotoana izao marehareha amin'ny fianakaviana fireharehan'ny havana nefa dia olona tsy nanao n'inon'inona nefa dia vonon-dRavalomanana mihitsy no namono azy tsy Sorona ny nanaovan-dRavalomanana azy tao Ambohidratrimo. Tena vola mihitsy no nomen-dRavalomanana vola tsy hiteny an'io zavatra io. Dia lasa nikorontana hatramin'ny ny fianakaviana satria Ravalomanana dia nanao zavatra tena tsy tsy mety satria ny fieritreretan-dRavalomanana zao nge Ravalomanana niala tamin'ny fitondrana ihany e. Dia ve dia mamono olona ohatran'izany. Ka sahala ny olona ohatran'i Ravalomanana zany tsy tokony hitondra firenena intsony fa olona mpamono olona. Zokiolona mpitaiza tanora. Antenimiera basket, antenimiera rugby efa mitondra tao amin'ny federation sy ny ligue ireny, tsy dia sy antony namonoana azy, tsy dia olona fahavalom-pirenena akory. Izay hono i Dada Valomanana Fanety. Nareo tsy rariny le namonoana ny havanay eeh satria fifampiresahana zany hoe hifampiresaka no atao nefa avy eo lasa mivadika foana. Dia nefa ny tena hitany banga be ny fianakaviana vao maty ny havanay. Na ny resaka sport tontolon'ny rugby aza izy no mpanajera sy mpampianatra anay izany. Dia lasa tena hitanay nisy banga be mihitsy izany tamin'ny sport ny rugby noho ny lozan'io havanay io izay. Fahafantaranay fianakaviana izany hoe hifampiresaka no aleha Ambohitrorotra. Humm resaka mifampiresaka dia rehefa avy eo tsy mivoaka intsony izy mandra-paharivo ny andro dia na eo zay nefa ny any amin'ny amin'ny foloalina fa hoe efa any amin'ny morgue dia raha ny fahalalanay ohatran'ny hoe nisy fivoriana tao Ambohitsirohitra dia ela be izy aloha tao tao ohatra zany dia tsy hay izay fivoriana ireo tao raha avy eo na nisy sorte mivoaka fa tsy vory tao koa i Ravalomanana zany isan'ny tao ambony tao. Raha ny ekipe nandeha tamin'ireny dia jadona moa mandeha tsy afaka mandeha manao n'inon'inona ny tena satria fanjakana no miady amin'ny tena dia izay tian'iry zalahy atao no atao na mametraka fitarainana ary ny tena. Ary fianakaviana izany efa mpanontany dia ohatran'ny hoe misy fandrahonana ilay izy izany dia matahotra ny tena handeha hitory e. Dia côté ny zalahy tsy misy zany izy mody tsy fantatra ilay izy ny taty aoriana. Za zany raha ny fara zanaky ny anabaviny. Hum dia nitazainy boy kely nitazainy fotoana niara nipetraka anazy mihitsy nitazainy. Fa ny vady moa tsy eto an-toerana fa efa izay ny eto zany dia mahatsara mangirify zay ny lozan'ny roalahy Ravolomaso. Zegny ny raha misy. Zegny ny raha misy. De niany rô miboaka karaha kananavy mitiligny aligny, karaha kajo alignandra mitady ampango, mitady bôtriky, mitady fatsifatsiky laoko taolagna laoko, hoe fa makatso nefa rô jiaby, iza ambarako anareo zegny, rô jiaby io nagnano alliance. I contre le décentralisation fôtony ino toroindreo amy club 38 le fanagnandreo vôla ny hamotegna firenena zegny ne raha misy eo magnaparitaka vôla maloto ny club 48 atsika mikoragna zio. Mampitety faritra jusque mitsaka andafy aty reto antoko politique vandy reto. Antoko politique ino? Silamo sa malagasy? Atsika vahoaka mijery. Dernier ligne droite tsika io. Fa nareo koa kadalaindreo pesos 500 mille ny any 250 mille ny any amarena reo tsindrandreo tapondoha. Sagnatrian'ny vava ngiriandreo tapondoha maniandreo ambava. Bye bye Brazil. Zegny raha mila ataondreo io. Ary zegny mahavy ceni. Eritrereto antsika zao mois de juin, midriky mois de juillet tsika dans quelques jours. Nefa ny ceni mila agnano ino? Fifidianana amy taogno avy. Jusque niany tsisy recensement. Ju- be 5000 et quelques ampiasan'i Madagascar, be be ny la France. Andeha nignano fifidianana, miambigny deux trois mois vao andeha hagnano recensement. De eo ihany ny eo. Ankamaroan'olo fa tsisy ny fokontany tany misy azy fa fandafy ty. Anao mandamboka anareo mizaha agnaran'ny havanareo mipetraka andafy ty agnatin'ny bokin'ny foko ino lisitry ny électoraly Madagascar. Havanareo andafy ty mbola agnatin'ny liste électorale. Ry zamalahy, ry babalahy, ry dadivavy, ry dadilahy jiaby fa rebaka fa nanjary fôtsaka ndraiky vato, non, mbola agnatin'ny liste électorale. Parce que ny ceni voavidindreo ny fiaigna pesôsy. K'aiza koa za ravagna ceni io. Ampidiana amin'ny communal ny fanaovagna liste électorale. Agny baka ho hitan'ny vahoaka. Agny tsy agnanaovandreo halatralatra andreo io. Fa atsika koa hiaigna amin'io fo. Haiko aminareo mifira mangalà tainkilitry mifoitra amy tainkilitry mba fa haiko vodinareo mangidy fa rô tsy agneky io tsy agnano io donc atsika jiaby mila miray hina mitsangagna mitambatra agnapetraka ny etat federal décentralisation. Zegny mampitety faritany rô hitanareo io. Mitsaka jusqu'andafy aty. Mampiasa mampiasa le vola maloto. Mampiasa vola malotondreo io. Le vola nandifas- nandafosagna Madagasikara, na- nandafosagna harem-pirenena, nandafosagna fanagnam-bahoaka. Zegny anie izy raha ataondreo io. Tsisy vola madio. Donc ceni anareo tokony ravagniny koa. Fa nareo tsy magnano asanareo e. Ino amizay raha ataondreo parce que reo nagnano alliance nitambatra raiky ny tim sy ny tgv izy raha ataondreo Tananarivo io. Korotagnindreo ny transport en commun. PDS io mazova tim ane io. Ambadiky raha jiaby io amizay zova club 48. Fierté ndreo mahita le gasy tsy hivoatra. De korotagnindreo ny firenena. Zegny anie. Preuve jiaby mikasiky Ravalomanana fa miboaka. Ino tsy agnamboaran'ny fitsaragna izy. Magnino izy tsy atao, même izy ex président azo samborigny, garde à vue. Sarkozy ny ex président migadra atao bracelet. Tsy miboaka territoire la France. Nde la Réunion fo tsy andehanan'i Sarkozy. Fa izy Ravalomanana magnino tsy atao zegny. Parce que alliance fa vita. Anambotro azovy. Tsy saky mifanirintsoa anambotro io. Eto anareo mizaha. Tsy saky ny Fanirisoa anambotro Ravalomanana. Vava be fo. Koa misy obstacle voalohany amy fitondragna antsika zao dia Fanirisoa, faharoe Siteny, fahatelo amizay magnara-bolo io resaka io, Base Toliara io, zava io, tsy nivadian'i Siteny ndraiky mandeha Toliara ray manontolo. Betso eo tsika. Zegny nareo mivola aminakahy fa managna politicien, managna parti politique correct Madagascar? Non, parti politique individuel zegny agnarandreo. Ke mandiniha tsika ry vahoaka malagasy. Mila mitsangana tsika coute que coute. Aza ankadalaindreo am deux millions de ino vingt cinq deux cent cinquante mille e, cinq cent mille e, un million o, ino o, kovety e, sio o, tsy haiko n'ino o. Arignanareo jiaby fa roso. Ke zegny ny masaka azoko aroso eto, ampodiko aminao monsieur Lylison ô. Minisitry ny aménagement territoire, minisitry ny intérieur, aza finaritra nareo mangala vola baka amin'ny aliabodo hipitrahany am place eo fa ny vahoaka tompoko efa leo, tôfoko. Zany ben'ny tanànan'i Ambariobe zany fa nareo ndray koa hiambigny misy fatin'olo mandehana amilay eo izy. Magnano veloma antsika jiaby am magnaraka koa.